Dia ankafaliana indray ary no iarahabana antsika rehetra amin'ity alin'ny fahafolon'ny volana jiona 2020 ity ato anatin'ny mety ho toetry ny andro hatrany. Ny rafitra ny mety ho toetry ny androntsika ary ho an'ny rahampitso manokana aloha dia mbola hibahan-toerana ny ala izay amin'ny tapany avaratry ny nosy raha toa ka tsy ho drivotra malefaka kosa ny amin'ny faritra atsimon'ny nosy. Ho an'ny 2 andro sisa moa dia izay tsy ho drivotra malefaka miovaova izay no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Ary dia ho mafy ny fitsoky ny rivotra amin'ny afovoan-tany, ny morontsiraka avaratra andrefana sy amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny ho an'izay andro voalohany izay, ary mitohy izany ho an'ny afovoan-tany ho an'ny 2 andro sisa. Hojerentsika avy hatrany ary ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina dia mbola mitoetra araka izany ny orana malefaka ny faritra Sava sy Analanjirofo, haka endrika tandrifin-drahona izy aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Mbola ahitana rahona hatrany aloha ny ilany atsinanan'Analamanga sy Vakinakaratra sy Amoron'Mania izay mety arahana erika ny vao maraina. Ahitana andian-javona kosa, andian-javona vao maraina ny atitan'ny Menabe sy ny ilany andrefan'i Bongolava ary Vakinakaratra iny. Ho maina tanteraka moa any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany dia mbola mitoetra ny orana malefaka ho an'ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Sava. Haka endrika tandrifin-drahona hatrany izy ho an'ny faritra Diana sy amin'iny faritra atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Somary hain-drahona kosa Vatovavy Fitovinany sy Atsinanana raha toa ka ho maina any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vinan'ny maripana dia manodidina ny 8 ka hatramin'ny 12 ny ambany indrindra amin'ny afovoan-tany raha toa ka 19 ka hatramin'ny 21 ny ambony indrindra, 19 ka hatramin'ny 26 aty amin'ny morontsiraka atsinanana, 16 ka hatramin'ny 31 morontsiraka andrefana, 33 ny ambony indrindra tazana any amin'iny Antsohihy iny. Mikasika ny fizotron'izay toetry ny andro izay ihany ary ho an'ny zoma dia mbola mitoetra aloha ny orana malefaka ho an'ny Analanjirofo sy tapany avaratry ny faritra atsinanana iny ary manodidina ny Antalaha. Haka endrika orana tandrifin-drahona hatrany izy raha ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana. Mbola mitoetra koa ny andian-javona ho an'ny faritra manamorona ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny vina maripana, midina kely ny maripana ambany indrindra ny maraina, manodidina ny 5 ka hatramin'ny 8 degré celsius izay maripana izay. 20 ka hatramin'ny 22 kosa ny aty amin'ny afovoan-tany ny maripana ambony indrindra. Aty amorontsiraka atsinanana moa dia manodidina ny 15 ka hatramin'ny 28 ary toa ka 15 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Miakatra hatrany ny maripana aty amin'ny Mahajanga sy Antsohihy 34, Antsohihy 33 kosa i Mahajanga. Amin'ny asabotsy kosa dia ahitana fiakarana hatrany aloha izay maripana izay satria dia mbola ny tso-drivotra malefaka no handrafitra ny mitontosy ny andro ary tazantsika amin'ny sary fa dia saika maina manerana ny nosy. Mbola mitoetra ny andian-javona aty amin'ny faritra Menabe sy Melaky ary tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana iny. Mandrahondrahona kosa ny morontsiraka avaratra andrefana sy manodidina ny tapany avaratra Analanjirofo sy Antalaha iny fa dia ho maina tanteraka ny faritra sisa. Ary ny maripana dia manodidina ny 7 ka hatramin'ny 10 ny ambany indrindra, 21 ka hatramin'ny 23 ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 17 ka hatramin'ny 29 aty amorontsiraka atsinanana, 17 ka hatramin'ny 32 morontsiraka andrefana, miakatra ho 35 aty Antsohihy ary 34 aty Mahajanga aty. Dia izay indray no masaka azo natolotra antsika tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mirary soa antsika rehetra. Veloma tompoko.